Mbola ao ve tsika retraretra zanak'i Gasikara? Za koa aretiko. Ah! Misaotra anareo manaraka fandaharana hatrany aho dia hoe atao ahoana ny mikaoty sipa? Ho an'ny lehilahy izany io andeha hikaoty sipa. Menatra be lery an, andeha hikaoty sipa. Eny e, tsy maninona lesy izany e. Fa maninona ialahy menatra dia ilay toetra ratsin'ny ray aman-dreny fahiny nitaizana an'lah, izay no nampahatonga an-dehilahy lasa saro-kenatra. Tsy maninona izany. Fa voalohany tsara tokony hataon'ialahy dia hoe esory ao anatin'ny saina manomboka androany izany atao hoe tahotra izany. Lehilahy lehibe ialahy izao a, dia tsy maintsy andeha hanambady ihany koa indray andro any a, ialahy no tsy maintsy hitondra tokantrano a, ka raha ohatra ialahy ka tsy mahay a, dia hivaralila ny tokantranon'ialahy. Noho izany a, alao manomboka androany izany ny tahotra sy ny henatra. Izay ny vahaolana anankiray. Vahaolana voalohany moa izany fa tsy hoe vahaolana anankiray e. Vahaolana manaraka izany ialahy hoe te hikaoty sipa ialahy a, dia tsara kokoa mba hoe raha tena tian'ialahy ilay vehivavy a, afaka miaraka ianareo roa. Tsy voatery kosa aloha ilay eh pssst, tsy hanaraka ilay vehivavy amin'izay fotoana izay fa alaina ohatra hoe tsy maintsy mitady fomba ialahy mba hifampiresahana aminazy. Ny miaraka amin'ny vehivavy aloha amin'ny voalohany indrindra raha ohatra ka hoe kaoty sipa ny lehilahy, tsy voatery tonga dia izy vehivavy tonga dia hanaikinaiky be fahatany izany aloha fa miainga tsikelikely ny fiainan'ny fifampiresahana. Tsy maintsy ataon'ialahy izay fomba hikarohana hifampiresahana aminazy. Dia mba mila fahazotoana izany ilay izy. Raha ohatra ialahy ka hoe tena menatra be mihitsy dia aza miandry namana izany. Ny namana mpamadika, iny naman'ialahy iny no andeha hangalatra ilay sipan'ilahy ilay tena tian'ialahy iny. Dia inona no ataon'ialahy avy eo? Bedy! Ialahy no manao première pas, manao dingana voalohany. Raha ohatra ialahy ka mbola menatra dia tsy maninona izany, tsisy maharatsy an'izany fa mila manomana an'ilay izy ialahy. Dia ataovy tsy maintsy hoe rehefa tonga avy eo ny fahazotoan'ialahy, fandavan-tenan'ialahy, dia tsy maintsy manatona eo foana i mademoiselle kely. Alain'ialahy ohatra ny numéro, alain'ialahy ohatra ny, tsy maintsy fantatr'ialahy foana ny mombamomba an'azy rehefa mifanena lava eny nareo e. Rehefa ohatra ary miaraka ianareo ka tian'ialahy hoe hipetraka ho an'ialahy foana izy an, ny vehivavy amin'ny ankapobeny moa izany an, hoe fragile, mora manaiky, mora tia, mora malahelo, mora tezitra ary mora kizitina, efa toetran'ny vehivavy izany. Dia raha ohatra ialahy ka hoe mahita an'izay akory dia tsy tokony ho taitra ialahy raha vao hoe tezitra tampoka ialahy na hoe tezitra izy na hoe mora misafoaka izy. Efa toetran'ny vehivavy izany fa tsy tokony mahataitra an'lah izany. Fa ny atao mba hoe hitazomana ny vehivavy, mba ilaina ilay hoe manaiky ny zavatra mahafinaritra an'azy. Ohatra, raha mbola mpianatra ianareo roa, te hianatra izy dia mba mila mankafy izany hoe mpianatra ianareo dia mahaiza mankafy an'ilay fianarana ianareo roa. Tonga ange nareo dia samy bosiste e! Elah mpianatra, izy koa mpianatra dia samy mifanoro ianareo, ohatra hoe iray kilasy ihany koa ianareo ohatra. Izany dia mampatonga ny vehivavy ho lasa tara amin'ny lahy koa izany. Na tsy milaza ary elah hoe tia anazy aho, dia mifampianatra ianareo roa. Fianarana no lazaiko, fianarana any am-pianarana. Atoron'elah izy dia atorony koa ndry. Dia manomboka eo ny fiarahanareo roa. Raha ohatra indray izy ka hoe manana akanjo tsara ohatra, dia mba afaka dokafan'ialahy ny akanjo tsara ananany. Dia efa ho tsapan'ilay vehivavy amin'izay fotoana izay, an! Tena tara aminà angamba lery ohatran'ny tsy sahy miteny. Dia tsy maninona izany fa mandeha miadakadana eo ihany ilay izy e. Rehefa ela ny ela, tsy maintsy ho tsapany eo ihany. Ary elah koa aza maimaika be tonga koa elah dia je t'aime chérie, je t'aime chérie izany. Ny tsara hoe rehefa andeha haka vady mihitsy elah izay vao manao hoe je t'aime chérie a, dia amin'iny dia hoe original. Fa tsy vao sipa vao androany akory dia je t'aime, je t'aime daholo, tsisy ilavana an'izany. Alaina ohatra indray koa ohatra hoe le sipa tian'elah ohatra hoe mpandihy izy, dia aza pepona. Hoe deng, adidy vody be ry koika lany be dia ohatran'ny mampime be. Tsisy izay no ataon'elah, omen'elah courage izy. Mety akia izany an! Za koa anie akia tena tia sipa mahay mandihy be e! Ouh, hay tena mahay mandihy be mihitsy, tena tiako be mihitsy le dian-dry iny. Afaka mifampisakamina koa ianareo, tsisy maharatsy an'izany fa tsy hoe mifanoroka akory, mifampisakamina fotsiny. Dia efa tsapan'ilay vehivavy amin'izay fotoana izay hoe tia an'azy ialahy. Na dia hoe saro-kenatra aza ialahy. Rehefa elaela miaraka eny ianareo dia tsy maintsy ho tsapany ihany dia rehefa ela ohatra hoe herintaona na 2 taona dia afaka mitsotra aminazy koa nge ialahy hoe tia anazy e, tsisy maharatsy an'izany. Dia mba fiarahana madio aloha fiarahana mandra-pahatapitry ny fianarana. Ny zavatra tokony hataonareo roa voalohany dia miaraka mifanohana amin'ny fianarana dia mba samy tafita. Tsara ange izany e! Tsisy maharatsy an'izany e! Io fianarana io no lova tsara indrindra ary hafa ihany ry zareo ny olona nianatra. Rehefa nianatra ianao an, ka hoe ampianarina zavatra dia tonga dia mahay mandray zavatra dia mahay mampita zavatra. Fa raha ohatra ianao ka olona tsy nianatra dia sady be loha no be mokondoha no be sermona sy be tatasika be etsy sy eroa dia izay ianao vao mahay mandray an'ilay izy. Amin'izay koa ianao mbola manapepo an'ilay olona manoro. Mbola hafa ihany ny olona nianatra. Dia mbola averiko ihany ho an'ny ray aman-dreny, ho anareo izay mpanapepo zanaka, dia aoka izay ilay fanapepoana zanaka fa mahatonga ny ankizy ho lasa saro-kenatra. Ny ataonareo ray aman-dreny mba hahatonga ny ankizy hoe ho lasa manana ny maha izy azy, lasa mahaleo tena izy, lasa matanjan-tsaina izy, lasa mahay mamaha olana haingana, dia ny courage, fankaherezana ho an'ny ankizy, izay no tena ilain'ny ankizy. Dia amin'izay izy manana courage foana izy rehefa hoe hanao zavatra anankiray. Rehefa lehibe ange izy, rehefa tafita avy eo e, tsy maintsy tsy ho adinony izany mihitsy ny zavatra nataonareo ray aman-dreny. Nanao izay nahasoa anazy ianareo, azo valy babena tsara tarehy. Fa raha nampijaly anazy ianareo, dia fampijaliana koa. Tsy ho avy any aminareo any izy hitsidika anareo. Mahazo teny maharary koa nareo. Noho izany dia miainga avy ary ambany, fototra ary ambany ny lalam-piainana. Izay fa mankasitraka anareo an, dia ho an'ny tanora ihany koa, mankahery ho an'ny tanora saro-kenatra. Tsy voatery tanora ny lehilahy manambady ohatra saro-kenatra hifampiresaka amin'ny vadiny dia omena courage ihany koa ianareo. Tsy maintsy hoe mila foana izany ilay dingana tsy maintsy arahana hoe tsy maintsy vitako ity, izay ilay courage tsy maintsy atao hoe tsy maintsy vitako ity n'inon'inona zavatra tsy maintsy hoe hisy dia amin'izay fotoana izay tanteraka ilay izy. Izay fa mandra-pihaona tompoko.